Tompoko lahy sy tompoko vavy, ianareo avy any avaratra, isika avy any atsimo, ianareo avy any atsinanana, indrindra fa ianareo avy any andrefana izay vory lanona eto. Arahabaina e! Tonga soa amin'ity vaninandro lehibe ity. Arahabaina manokana satria dia nahatafita ny taona 2017. Nahatafita ny 365 andro. Raiso ny tanana eo akaikinao. Betsaka ny naniry an'ity androany ity fa izaho sy ianao no tonga eto. Arahabao manokana izy tafita soa e! Aleloia! Aleloia! Rehefa narahabainao izy tafita soa ny 2017 dia izao hoe irario soa indray izy. Handresy indray amin'ity 2018 ity. Mpandresy ianao rahalahy hoe, mpandresy ianao ranabavy. Ary manoatra noho ny mpandresy ary ianao hoe, ao amin'i Kristy Jesosy. Aleloia! Tsara Jesosy e! Misy olona ve eto Ambohimarina e? Omeo voninahitra ilay Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka ry havana. Vanim-potoanan'ny Asaramanitra, ao anatin'ny tetiandro gregorianina na fanisan'andro gregorianina. Isika kristianina moa dia miaina an'izany. Noho izany, rariny loatra raha hanatanteraka ilay didy nambaran'ny ilay Jehovah Andriamanitra izay nosoratany ao anatin'ny Didy Folo isika hoe, Manajà ny rainao sy ny reninao mba ho maro andro. Hanatanteraka izany isika amin'ity vaninandro anio ity. Noho izany ary dia manainga am-pitiavana, manainga am-panajana an'ireto isan'ambaratongany ireto handroso ety anoloana, haneho izany mari-panajana, mari-pankasitrahana ny Ray aman-dreny Filoha mpanorina maneran-tany an'izao Fiangonana Apokalypsia eto izao. Raradraravavy-bolamena hono eny am-parandanitra andrefana iny. Jelitra fialitralitra rony rahona ela balala fa miakotsy taratra ro mangika ny tendrombohitra 12 fa manitra vonifanja reo ny sioka fa mahatsara vahiny Ambohimarina. Tompoko lahy sy tompoko vavy, tsy mbola mivola tsy vaky fanao hasin'Andriana tsy akory ny tena na ny korobo fitondra metsena fa ny voamaina tsy afaka am-bavan'ny mpanan-karena na dia volan'ny malahelo aza. Ho amin'izao andro raha toa zato izao dia mijoro eto ny tenako mitondra fitenenana araka ny fitenenana manao hoe ny fodiny tompoko nomena lamba nananika ny vato avo, ny tsitsy nankely fingo nandakandaka rafozana ary ny takatra ny fisadoha marary tsy misy mpanondana ary ny tenako matoa mijoro safa miteny dia avy amin'ny alalan'ireo ray aman-dreny mahefa eto amin'ny fiangonana koa amin'ny anaran'ny fiangonana Apokalypsy maneran-tany tarihan-dray aman-dreny Pasitera Maheul Amin'ny anaran'ny Filankevi-pitondrana na ny Conseil d'administration sy ny mpiara-miasa rehetra eto amin'ny foibe, amin'ny anaran'ny Rezionalin'Antananarivo sy ny Rezionaly rehetra, amin'ny anaran'ny Paroasy rehetra, amin'ny anaran'ny Fiangonana Foibe Ambohimarina sy ny Fiangonana rehetra, amin'ny anaran'ny Vondrom-bavaka rehetra, amin'ny anaran'ny sampana sy ny rantsana rehetra no afahana mitondra izao teny indraimbava napetraka ao Andela izao a. Ny fijoroako eto dia mety hahavelom-panontaniana ny tsirairay, indrindra ireo kinga savanana ara-pitenenana manao hoe, fa lany ara ve ny divay no rano manarana sesisesy? Nankaiza ny voara nambiatina toroa-trano? Nankaiza ny sindin-dampiasa noketsaina tsy vaky bainga ny tany? Nankaiza ny tsorabavy mpanetsy no aketsa miaraka amin'ny ahi-dratsy ny vary? Ireo manoloana anareo ireo ny sidin-dahy sy ny sindim-bavy izay hotronin'ireo hazomanga ka nomen'izy ireo anjara fitenenana aho androany. Tsy nangataka aho anefa fa notolorana, tsy niangavy ihany koa fa izy ireo no nanome ka zary toy ny vanon'ny taingim-balaparihy na dinihana aza kely avo aho kanefa avo noho ny voninahitra nomena anareo aho ka noho izany indrindra nafahana mitondra izao teny indraim-bava napetraka ao Andela izao. Manaraka izany tompoko, ny kibala noho ny fanombohan-tefy ary ny kiba ny fanombohan-drary, ny hatsaka ny fanombohan'asa fa ny fanomboham-pandraisam-pitenenana kosa dia ny azafady a, satria tazana eto ireo ray aman-dreny am-panahy rehetra toka-mahena tahaka ny masoandro a, lalovany maitso mavana tandindominy aza mamiratra, tazana eto ihany koa ireo ray aman-dreny ireo vola mitaly anetezana ka lava volo ary masoandro amam-bolana fanala ny haizin'ny fianakaviana, ny zoky be toa ray izay vatana sontron'ny tany a. Ary trafona sondrotry ny nofo, ao ihany koa ny mitovy saranga amin'ny tena izay tsy menatry ny hanebaka mason'olona satria itoeran'ny fahalalana, penjy manambaka ny haibana. Ao ihany koa ireo zandry zanaka mahaleo mahalasana rehetra izay ambiko antoky ny aina ary fanantenam-pirenena, atao am-parafilaza nefa ihany koa faratampom-boninahitra dia ireo andriambavilanitra izay nitondra 9 volana an-kibo nankindrindrina irery nisotro ny rano tsy tiana hanaovana azafady anareo satria ianareo no tompon'ny haja. Ny miteny tsy manao aza tsiny tompoko, tahaka an'ilay ratsy fipetraka atao fandrobaratra mitsingila fijoro titilikamo ka eny am-pivonana indray no mitsena loza, ary ny miteny tsy manao azafady ihany koa tahaka ny baolina fingotra mijanona voan-daka mandositra mahatenzika, tahaka angioro fotsy mitono sahondraka mety afa-drofy io fa mivindina indray rahampitso, ny tsiny manko tahaka ny vato malama ka izay langa famindra sy tsotsa filaika eo ihany no tsy maintsy solafaka, ka noho izany indrindra dia tsy ho very rariny hanalan-tsiny eto isika ry havana fa Ny ataontsika ihany no mamaritra ny tsiny amintsika tsirairay avy a! Raha ohatra ka tsy mety ary ny ataontsika dia tahaka an'ilay Senegaly mandro isika, ny hamatisana eo ihany fa ny tsoroka tseroka foana no afaka, ka noho izany dia hoy aho hoe aoka isika hanao ny marina, aoka isika hanaja ny fianakaviana, aoka isika hanaja ny ray aman-dreny a! Dia ho saraka ho azy tsy kapaina tahaka ny lanitra sy ny tany a! Isika sy ny tsiny a! Izany. Rehefa afaka ny tsiny fanala ny vava, fongotra ny fondro fanala ny molotra, dia hiroso amin'ny hasina sy arahaba isika, satria raha trano avo ny tompoko tsy misy ohatran'ilay etsy Ankorondrano ary raha mbola trano tsara, tsy misy ohatran'ny lapan'i Iavoloha izay nanaovan-dry zareo fiarahabana omaly, fa mbola tsara lavitra noho izany ilay Andriamanitra tampony loha, koa andeha ho atolontsika ho Azy ny saotra, ny dera, ny laza, ny voninahitra mandrakizay mandrakizay izay efa Azy hatramin'izay ka ho mandrakizay. Ary manarak'izany ihany koa, raha ny amintsika olombelona indray dia ny moa ho misy filohany ary ny ol manana ny tompon-dia ary ny firenena ihany koa manana ny filohany, tsy ho afaka vahana tahaka ny ketsa, na ho silatsilana tahaka ny kitay menaka, na ho hasikasinina tahaka ny hasim-boasary fa ataontsika miteny hoe isa dia vita ny filoham-pirenena hatrany amin'ny filoham-pirenena hatraty amin'ny filohan'ny fokontany, engana izy ireo mba hahavita be amin'ny fitondrana ny vahoaka malagasy ka ho tanteraka eto koa ilay hiram-pirenena manao hoe ry tanindrazanay malala ô dia farany any amin'ilay hoe ho sambatra tokoa izahay. Ary manaraka izany ihany koa ny kifimando mitam-panjakana dia ireo miaramila izany, engana izy ireo koa mba hahavita be mba ho tandroka tandroka ary mivozona tokoa ny amin'ny fitandremana ny fananan'ny vahoaka malagasy ary isika vahoaka ihany koa dia enga anie isika tsirairay avy mba hangidy ho lavitry ny faty ary ho mamy ho tian'ny vola ny fitahian'Andriamanitra anie ho amintsika tsirairay avy. Ary manaraka izany ny fiaraban'ny goaika hono no vitan'ny kopak'elatra eny an'habakabaka ary ny fiaraban'ny guisany ny gisany no vitan'ny soritsory-doha eo am-pifankahitana fa ny fiarabana antsika tsirairay avy kosa dia vokatry ny fo tosaky ny molotra ary isika tsirairay avy manana an'ilay tanana natoraly afahantsika mifampiarahaba koa mariky ny ifampiarahabana nahatratra an'izao taona 2018 izao rangaha andeha tsika hanao lamako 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 avereno e avereno alamako lamako avereno atambaro atambaro zay ary no ela tompoko lahy zay ary no ela tompoko vavy a ela tsy azo lalovam-posiny anefa fa voa varavarana afahana miroso amin'ny votoatin-kevitra izay ihany koa no azo lazaina fa soron-doha lalako mba mahatsangy afahana mizotra amin'ny lalan-kizorana dia tsy inona izany fa ny fiarabana ireto ray aman-dreny ireto a izany. Ray aman-dreny zanaka aman te hifanotrona tokoa isika ray aman-dreny ka tsy avelan'ny fotoam-bita tsy hifanatrika ka noho izany indrindra no tsy nahatafandry mandry an'ireto fiangonana ireto ankehitriny amin'izao tonon-taona izao noho ny amin'izao tonon-taona izao dia ndreto ny fiangonana faly miarahaba anareo belabelaka tokoa no seva romborombona ambiaty ary mietaketaka foana ny anketa fa ny amboly ny tompon'ny soratra marisarisa foana ny adrisa fa ny ray aman-dreny ihany ny vodifahatra ianteherana eo amin'ny fiainana ka noho izany indrindra dia ndreto ny fiangonana faly miarahaba anareo satria raha dinihana tokoa ny taona 2017 dia taonan'ny asa tokoa iny nandeha ny any avaratra ianareo nandeha ny any atsimo nandeha ny akandrefana ny atsinanana ny toron'ny filazantsara namahana ny noana nampisotro ny mangetaheta nanafy ny mitanjaka ihany koa ary teo ihany koa ny fanokanana fiangonana maro isan-karazany manerana ny Madagasikara teo ihany koa ny fanokafana ny onjam-peon'ny radio fanambarana ny fanamarihana ny faha-20 taonan'izany radio izany ary raha dinihana sy heverina dia navita manaliny kilometra ianareo tamin'izany lalana izany teo amin'ny famahanana ny vahoakan'Andriamanitra indreto ny fiangonana zanakao re ray aman-dreny ka faly miarahaba anao nahatratra an'izao taona vaovao izao ianareo mianakavy tokoa no. nahitana izao vahoaka izao a, satria ianareo tokoa no azo lazaina fa ray aman-dreny mahefa, ray aman-dreny mendrika hoderaina, ray aman-dreny mendrika hohajaina, satria ianareo no nahitana izao vahoaka izao. Ary manaraka izany tompoko, tsy azo atao ambany maso tsy hita atao vatan'orona na ambony maso fa takona ihany koa ny hafatra nomen'Andriamanitra anao a tamin'ny faha-13n'ny volana aogositra teny amin'ny Coliseum iny a, ny amin'ny hirotsahanao hamonjy ny firenena malagasy a. Indreto miandry ny fiangonana ray aman-dreny a, miandry am-pahatoniana izany andraikitra lehibe nomen'Andriamanitra anao izany, ka hoy ny fiangonana hoe maleova malasana amin'izany ray aman-dreny a, ary to sy ho tanteraka anie izany. Mananjara raha samy vohitra ihany koa ny Ambohimanga fa manana ny Fidesiana sy Ambatometendro a. Fidasiana kianja malalaka eo ihany fa Ambatometendro hatazanana ny Merina eny toko mangony fotsiny a. Ary manana anjara raha samy mananjara ihany koa izao fiangonana izao satria manana anao mpaminany a, satria ny fiangonana tsy misy mpaminany a dia tsy fiangonan'Andriamanitra izany a. Ho mariky ny fifaliantsika dia te hatanana mafy tsika ho voninahitr'Andriamanitra. Eny tompoko, tahaka ny ranomasom-be tsy hita fetra tokoa ny fiainan'ny zanak'olombelona ka mbetika manonja, mbetika mitony a, ary tahaka ny sambo kely mitety onja ny nofo aman-drantsika ka ao ny tafita, ao ny rendrika. Ka faly ny fiangonana miarahaba anareo mianakavy. Nahatratra ny taona vaovao 2018 a, nahatratra ihany koa ny teny faneva vaovao a, koa aoka tsy ho maizina ny mazava ao anatintsika. Arahabaina ianareo ray aman-dreny nahatratra izany teny faneva izany a, ary mirary soa ihany koa mba hahavita be amin'izao taona 2018 izao, satria ny taona 2017 a dia taonan'ny asa izany. Manaraka izany, ny vody hena hono ho an'ny andriana, ary ny vody akoho ho an'ny ray aman-dreny a, ary ny solom-pianan-koa ihany koa ho an'ny ankizy. Koa angatahako ny tompon'andraikitra hanolotra izay fanomezana izay, satria ny fanomezana tsy ny fety tsy araha-panomezana dia tahaka ny zanak'anabavim-pahoriana ihany a. Koa indro misy solombody akoho ho atolotry ny fiangonana ho anareo ray aman-dreny. Kely dia kely iny a, zanak'omby mifatotra am-pamatorana ka izay takatry ny tadina na ranam-po, ary eo ihany koa ny solom-pianan-koa atolotra ho an'ny zanaka ka dia kely dia kely a, atolotry ny fiangonana amin'ny FF, ary matoky izay fa ho raisinareo amin'ny FMG izany a. Ny FF moa dia tsy inona fa atolotry ny fiangonana amin'ny fo feno fitiavana, ary matoky izay fa ho raisinareo amin'ny FMG izany hoe amin'ny fo manonja sy goavana no handraisanareo izany a. Izany no fifalian'ny fiangonana ray aman-dreny atolotry ny fiangonana ho anareo mivady. Ka ny firariantsoa atolotry ny fiangonana dia hoe ambin'ny-drary anie ianareo a, handaran-kasina, ho tody soa mihoa-pampana, hahatratra ny tsara maharitra ela, hianatsimo hirongo matoy a, hianavaratra ho ampiko ny fia, hiatsinanana higoka ronono a, hiakandrefana hianoka tantely. Ho lava velona anivom-pahasambarana anie ianareo a, ka hahatratra ny tolo-tehin-jafihafy a, ka maraina mindra milaika, atoandro mitojo mahalana, hariva mizotra finaritra. Ny fitahian'Andriamanitra anie ho aminareo mianakavy a. Mankasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy. Dada malala, ineny tsy mba foy, lasa nodomandry any am-pasa mangina tsy ho hitako intsony. Sombinainareo, ny zanakareo, miady amin'ny fiainana mafy dia mafy ka miantso vonjeo. Ny tanindrazantsika dia milentika ihany, ny mpiray tanàna dia mikokokoko ary dia mitomany. Ankizy tsy lehibe dia minaonaona fa olona noana, amin'ny fampihinana marina mafy sy tsy mitafy. Dada malala, i neny tsy mba foy, lasa notomandry any am-pasa mangina tsy ho hitako intsony. Isombinainareo, ny zanakareo, miady amin'ny fiainana mafy dia mafy ka miantso vonjeo. Ny tanindrazantsika dia milentika ihany. Ny mpiray tanàna dia midokoko ary koa mitomany. Tsy ankizy tsy lehibe dia minaonaona fa olona noana. Ka ny fampihinana marina mafy sy tsy mitafy. Vonjeo Andriamanitra, ry Tompon'ny lanitra, ny fahasoavanao arotsay teny zaho afao mba hiala amin'ity fahantrana ho afaka izahay eny mandrakizay. Vonjeo Andriamanitra, ry Tompon'ny lanitra, ny fahasoavanao arotsay teny zaho afao mba hiala amin'ity fahantrana ho afaka izahay eny mandrakizay. T'aimes pas la simplicité pour moi? Izany tena tiana, zoko be toa ray, mandeha mitady asa tsy mety mahita ka mamaivay. Nenitoanareo, dadatoanareo, miasa mafy amin'ny karama kely ka dia mitoreo. Ny nosy mantsika dia mihemotra tany, lalaovin'ireto mpanao politika ka dia mitomany. Samy Malagasy no mifandritaka sy mifamitaka, iomezan'ny hafa fa hafahafa tsy mahay mitafa. Izany tena tiana, zoko be toa ray, mandeha mitady asa tsy mety mahita ka mamaivay. Nenitoanareo, dadatoanareo, miasa mafy amin'ny karama kely ka dia mitoreo. Ny nosy mamintsika dia mihemotra hatrany, lalaovin'ireto mpanao politika ka dia mitomany. Samy Malagasy no mifandritaka sy mifamitaka, iomezan'ny hafa fa hafahafa tsy mahay mitafa. Vonjeo Andriamanitra, ry Tompon'ny lanitra, ny fahasoavanao arotsay teny zaho afao mba hiala amin'ity fahantrana ho afaka izahay eny mandrakizay. Vonjeo Andriamanitra, ry Tompon'ny lanitra, ny fahasoavanao arotsay teny zaho afao mba hiala.